ahoana marina ny fitantanana ity firenena ity? Isan'ny firenena manan-karena raha i Madagasikara eo amin'ny harenan-dranomasina sy ny ankibon'ny tany. Kanefa dia firenena voalohany indrindra amin'ny fahantrana maneran-tany ihany koa raha nitatitra vao ray farany. Isan'ny noho indraindray ny ity fitondrana ity mafy ny anarana ny firenena ao anatin'ny fotoana fohy, saingy ny mifanipaka amin'izany no zavatra iainan'ny vahoaka malagasy amin'izao fotoana izao. Ny tsikaritra dia olombitsiandry no mahatsapa fandrosoana eto ary mbola sahay milaza sy manohana ny zava-misy ataon'ny mpitondra. Hatramin'izao dia mbola miaina ao anatin'ny filazana tsy marina ny vahoaka malagasy momba ny tetika asa izay nilazaina fa irosoana any amin'ny fandrosoana. Ny fantaniana mipetraka dia ny hoe azo heverina ve ny isian'ny fampandrosoana ataon'izao fitondrana izao eto amin'ny firenena? Ny mpitondra ankehitrin'io ihany mantsy no nampitika izy ny firenena sy ny vahoaka malagasy no ny fanonganam-panjakana tamin'ny taona 1900. Mazava ny voalaza ny ity tatitra ity fa 7.15% ny arikarena fahobe na ny PIB ny Madagasikara tamin'ny taona 800. Jereo tsara ne ity tatitra ity e. Ny taona 1900 dia nidina ohatra 2.60 na mihiba 5.00% 8.50% ny arikarena fahobe ny Madagasikara. Dia mipetraka ny fanontaniana hoe iza tokoa moa no nitondra teto amin'ny firenena tamin'ny taona 1900 io? Ninonina no ambaran'ny mpitondra ankehitriny dia tompona andraikitra amin'ny fahantrana lalina misy eto amin'ny firenena izy ireo. Fampanantenana pokato no nambaboana ny vahoaka. Varitsy no sasarana no irehariana dia tsy teroa fa ampidinana ny fahasahiranana izay misy amin'ny vahoaka kanjo tsy nahatra satria ritra ny tao an-tsompotra. Hoy mantsy ny vavolombelon'ny tantara hoe androany a, tantara no mametraka ny toy ny raharaha amina clan anankiray zay raha clan samihafa tamin'izany fotoana zany, ary ny fampitsikilo rehefa tonga taty Toamasina azy ny tena marina hoe atsyry zareo aty zahay tamin'izany. Tsy te hanonina anaran'olona maromaro zay niara-nidina tamiko taty Toamasina tamin'izany fotoana zany fa mahafantatra ireo hoe izavy zay niaraka, ary fiarako dia anankiray ny nakanisany nakaty fa tsy hoe samy mitondra fiara tsirairay. Rehefa tonga taty a dia nisy dia manokana mihitsy zany a isan'ny nanaraka ny fizotra n'ilay fakana ny entana tao amin'ny seranatsambon'ny Toamasina zay a fananany tiko izy tamin'izany fotoana zany. Reo fananany tiko reo a dia izy efa nitenenao teo hoe misy vary tao, misy menaka tao, misy lafarinina tao tamin'izany fotoana zany. Dia nanangana ny fitondram-panjakana teteza mita an'ilay atao hoe cellule opérationnelle. Dia zaraiko roa mazava tsara zany le fakana an'le fanana satria nandritra ny nitolona tamin'ny 1900 iny a dia nisy karazana faharobana zany hoe fahavoazana zany a indrometoana ho an'ny groupe tiko. Mazava ny fanazavana teo fa vary sy menaka ny orinasa tiko no norobaina sy nangalarina ka nilazana tamin'izany fotoana izay fa anaovana vary mora sy menaka mora. Mba ohatrinona tokoa moa izao ny kapoka sy ny kilaony vary eny an-tsena, inona no mba andraikitra raisin'ny mpitondra fanjakana momba io? Sa tsy laharam-pahamehana zany fa ny fanamboarana kolize sy sekoly manara-penitra izay mpampianatra karamain'ny frama ihany no mampianatra ao no mahamaika aloha? Ny tsikaritra dia tsy misy irairay ny fitondram-panjakana mijoro ankehitriny izao ny fiainam-bahoaka sy ny manahirana ny vahoaka. Dia tsy mahamenatra ny mpitondra ve ny hoe any Ambatondrazaka izay fototry ny vary gasy no irehirehan'ny mpitondra izarana tosika sy vary stock tampon? Raha iny fihetsiky ny mpitondra iny dia fihetsika mampiseho ny fahantrana ho an'ny vahoaka malagasy satria ny mpihinana sy mpamboly vary gasy no izarana fanampiana. Ny tena mahagaga dia ity: mba nisy teny ve nataon'ny filoham-pirenena io mahakasika ny fanatsarana sy ny famatsiana rano ireo tanimbary sy ny fambolena any an-toerana, na ihany koa ny fanampiana ireo tantsaha nandritra ny fotoanany fitsidihany tany an-toerana? Vahoaka efa tratry ny kere sy hiarany tsy fanjarin-tsakafo aza moa mangahazo maina no mba fanampiana nomena azy ireo. Fa ahoana marina e?
ity no fanadiadiana ny mpanao gazety. Dia raha solitsika ny tantara dia efa nitonga ny tsirany aina ny mpangalaha malagasy ny mpitandrina ety tany izay matianina nanomboka ny taonany 2009. Mba tsy hitenenana an'ireny hoe fisakanana amin'ny arabe ataon'ny daharo ny andalana ireny a eny amin'ny arabe mazava azy tratrany tsinjay izy daharo. Hatramin'ny fanonganam-panjakana ny taona 5/2 ireny dia tsy mbola niarin-doha hatramin'izao ny sehatry ny fitrandrahana renak'ibon'ny tany 70 taona izay. Ny ato hatramin'ny taona 10/2 ny famoahana fahazon-dalana hitrandraka ho an'ireo mpandraharaha na lehibe io na kely na ilay antsoina ihany koa hoe grande et petite mine. Ny grande mine toy ny QMM sy ny Ambatovy ary mpitrandraka madinika kosa no mivondrona ao amin'ny moyenne et petite mine. Atrem secteur minier nefa efa hatramin'ny 2010 tamin'ny alalana loty tamin'izany ary dia noty mivoaka teny amin'ny volo BCMM bureau de cadastre minier hoe miantona aloha ny fandraisana ny renouvellement permis. Tamin'ny 2020 dia namafisina teo anivon'ny filakevitry ny ministre tsy raveriky ny gouvernement azavady a misy note de conseil tonga lalana 34/2011-PM/SG/SC sy ny avin'ny secrétaire général du gouvernement tamin'izany a tamin'ny 2020 milaza fa miantona daholo ny fanomezana permis minier sy ny fikarakarana permis minier mouvement rehetra zany resaka hoe renouvellement cession sisisa momba ny permis minier. Mandraky tiny androany a dia mbola zay zany no ifeny sehatry ny renak'ibon'ny tany. Rehefa tadavina nefa io note io note de conseil dia tsy hita trace hoe aizan'izay le izy zay manokana tsy mbola nahitana izy io zany hoe note fantôme zany le izy a izay zany nampiatonana ny code minier lalàna 2005/21. Izay no zava-misy iainan'ireo mpisehatra madinika. Fa andaoane arahany ity fanazavany lolona teo aloha ity e. Io zavatra ataony fitondrana amin'izao fotoana manondrana ny vola iza moa mitondra ny volamena makany Dubai e. Iza fantatra zany za vo antso tao ivato. Enao miteny foana ozy lereo tao amin'ny amin'ny polisy tao ivato miteny de hoe enao miteny foana isan'andro amin'ny televizion amin'ny radio amin'ny gazety hoe tsy azo avoaka ny volamena andao miditra ao anatin'ny salon d'honneur. Iza no hitako tao fa tena ny ray aman-dreniny filoham-pirenena filohan'ny tetezamita tamin'izany fotoana de jereo anaty saka ozy jereko anaty saka tena lingo d'or zay ny zavatra nisy tao de nresaka tamin'io ray aman-dreny io moa za de hoe ahoana dada ahoana andeha ho aiza ianao zany za andeha ho any Singapour ozy izy de avy eo ka le volamena zany andeha any velany de mipetraka ny fanontaniana hoe mba ohatrinona tamin'izany moa izao no niditra tao anatiny kitampom-bolam-panjakana. Tsy ho resahany ety intsony angamba ilay raharaha écran place ny 8 milliards ariary ireo de taratry ny fitantanana ny volam-bahoaka avokoa ataon'izao fitondrana izao. Ny vahoaka miady amin'ny fahatapahan-jiro sy ny rano ny fiakarany kapoakam-bary ny tsy fandriam-pahalemana ny fitotongana ny vidim-bokatra fanondrana ny fanolanana ny asan-dahalo ny tsy fananana asa mba fantatry ny mpitondra ve izany. Raha toka fantany inona no antony tsy andraisana andraikitra amahana ireo olana mianjady amin'ny vahoaka ireo fa ahoana marina e. Ahoana marina e.